Rahaboana efa mianaka. Fizarana voalohany amin'ilay tantara nosoratan'i Matetoa, tontosain'i Tsiky Fiononana. Izao no lazaiko anao Ralenina a! Rahaboana indray raha mbola andro ny andro, tsy maintsy misotro toaka. Azonao ve izany e? Eh re Rahaboana a! Aoka izay ny tabatabanao f'efa alina izao. Hanaitra ny setra indray ianao. Tsy miraharaha an'izany Raboana. Aleo ho taitra any izay ho taitra e! Sady ilay bandy iny mihitsy koa no ilako resaka amin'izao alina izao. Oh ka re Raboana a! Mifona aminao aho. Tsy mbola fay tamin'ireny daroka nahazo anao ireny ihany ve ianao e? Tsy fay izany ny aty Ralenina. Sa izany firako maloto toy ireny koa ve no mba hanohatra ahy? Amin'izay tsy mahavita tena fa mitapify eto amiko any. Mtsy! Aza miseho milay eo ianao ry le maivan-tsaina ity a! Moa tsy noho ireny vono lava nataonao anay mianaka tato ireny no nahatonga an'i Setra hanohatra anao? Natiora Radio. Ary aza maty kambo eo koa fa iny zanako lahy tokana iny no mamelona antsika mianakavy ato. Azafady Ralenina a! Tsy velomin'iny bandy tsy vanona iny ny eto. Mbola manan-janak'hafa izay mamatsy vola hatramin'izao. Eh, fantatro tsara izany ka! Ary iny vola iny mihitsy no manimba ny fiainanao. Soa fa efa niala tato koa iny fa saika nifanao ambony ambany teto izay mianaka. Eh, ka raha izay ianao mahia koa satria koa ve Ralenina resy amin'ny vola trozona be iny ah! Petra tsara fa ny ahy iny tena mafy an! Ise ianao aza no tokony ho menatra fa mihinana ny vidiny. Mampitandrina anao aho Ralenina ny amin'izany tandrevanao izany ka! Fa angaha moa tsy zanaka naterakao iny lazainao fa mpivaro-tena? Efa saika nanohatra ahy iny Rabona a! Ka fokontony ny maty. Ary safidy ny azy ny hirenireny toy ny adala any. Rehefa voadona any ve tsy ho fay e! Ka raha izany koa no izy dia tokony horoahana miala teto koa izany ilay setran-doza io ka! An! Izy aza nahavita namono ahy mihitsy. Aza mandainga eo ianao rangahy ty a! Vokatry ny vono nataonao azy ny nanoherany anao toy ireny. Saingy lanaky ny toaka ianao ka tsy naharesy azy. Hum! Dia raha horoahanao koa moa izy dia iza no handoa ny hofan-tranontsika eto? Indrindra fa ny sakafo hohanina aiza no hahita? Afaka mikarama ange ny bandy e! Fa za angaha malemy sa kilemaina? Aza be rehaka eo Rabona a! Tsarovy fa efa ho 25 taona mahery anie izay no nivadiantsika e! Aiza izay mba herim-ponao? Tsy efa lany tamin'ny toaka? Aza mifandatsa rangahy f'efa samy niezaka tsika fa tsy nambinina. Ary andao hatory amin'izay fa alina ny andro. Lainga izany Rabona a! Za samirery no niezaka nandritry ny taona maro, ary ny lohako sisa no tsy nandeha tamin'ny tany mba namelomako azy da zanako. Eh! Tafandre mandry anao Ralenina. Tsy te hiheno izay lasantsika any aho. Mankarary ny saiko ny mandinika an'izany. Mandehana any koa e! Za eto amin'ny seza lava no hatory. Leo ny fofon-toaka anao aho. Jiolahy izany e! Malalaka ny fandriana amin'izay. Efa niandry fotsiny aho alina fa raha mbola nitony tabataba teo le rabona mamo lava iny dia nampinaniko teo indray. Aza manao an'izany Setra a! Efa ampy ireny nanaovanao azy ireny. Tsarovy fa rainao iny. Tsy manana ray adala toaka toy iny ary mama a! Ianao no raiko sady reniko. Ary mampalahelo ahy ny fijaliana nampitondrain'ilay rangahy mamo lava iny antsika hatrizay. Fa na izany aza dia mila mifamela heloka ihany nareo a! Ary tokony hifanatona dia mifampiresaka. Efa re ve ry mama ny teniny tamiko dia mbola hifamela aminy ihany aho? Sady tsy misy tokony hifampiresahana intsony koa ny amin'izany e! Andeha aho fa tsy hipetraka eto intsony. Dry, fa ho aiza setra? Aleo aho hizaka tena amin'izay ry mama a! Efa handray 25 taona ange aho izao e. Ary efa mikasa ny hanatokantrano ihany koa. Ah, izay? Tsy, tsy nampoiziko. Dia ilaozanao ve ity reninao mahantra? Ka efa henoko daholo ireny tenin'i Dada alina ireny e. Aleo aho leo tena amin'izay. Tsy misy an'izany ry Setra a! Ianao anie no mba mampidi-bola ato e! Fantatro tokoa izany ry Mama a! Aza manahy Mama fa hamatsy vola anao foana ihany aho na dia tsy hipetraka eto intsony aza. Dia ho aiza indray izany Setra no hipetraka? Misy tovovavy izay ihany ry Mama a! Zanaky ny lehibenay ao am-piasana. Tena tiako izy sady tia ahy koa. Oh ka ry ry Setra ô! Aza maika ny hanambady izany! Tsy aleo ve mba manangonangona aloha e? Tsy mila manangonangona izany intsony ry Mama f'efa manana ny ampy izany vehivavy izany a! Humm, ka iza ary aloha no anarany e? Dia aiza ny fiaviany? Inona koa ny finoany? Aleo fa ho entiko aty izy amin'ny sabotsy tolakandro. Teneno mialoha fotsiny Dada tsy hisotro toaka amin'io andro io a! Ie, ho teneniko izy ka. Vao talata isika anio. Dia handeha hiasa ve izany setra efa vita homana io? Ie, handeha hiasa tokoa aho. Ary tsy hody eo raha tsy amin'io sabotsy io indray. Indray? Zay fa lasa aho iny a! Eh, efa ho efatr'andro androany izao no tsy nody taty an-trano Setra. Raha ny filazany dia amin'io sabotsy tolakandro io izy vao handalo ary hitondra an'izany vehivavy ho vadiny izany. Hum, asa raha mba manao ahoana izy izany. Fa raha ny fahitako an'i Setra aloha dia tena babony e. Shh. Aleo avy eo aloha hifanatrehana e. Izay fomba ilazana an'izany amin'i Rabaona izao no mila heverina. Hum. Tian'i Rabaona fa tonga avy nikarama. Natura Radio. Dre, fa inona koa ity mahazo an-dRalenina? Toa mitanàka fotsiny eo am-baravarankely eo. Sao mba manao sipa ary ianao ity? Aza dia mirediredy foana Rabaona a! Raha nanao an'izany aho tsy nijanona teto anatrehanao izay mahantra kely io akory. Aza matahotra fa tsy maintsy tafavoaka isika Ralenina. Efa mikarama asan-tsilika izao ny tenanay. Iny aloha misy 5000, raiso! Ha! Misaotra. Enga anie hitohy ny toy izao. Sady tiako ery ny mijery ny endrikao tsy mamy tato ato izay. Izany an! Fa io va Ralenina tsy hisotro toaka intsony, amin'izay dia ho tianao foana. Enga anie mba hiova tokoa ianao Rabona. Efa hitanao tsara izao ny vokatry ny fisotroana lava niainanao hatrizay. Isika mivady irery sisa no eto. Ka asa raha hahavelon-tena na tsia. Hiezaka isika e! Ary tsy hisy hanaiky ho velomin-janaka izany intsony eo. Ho porofoiko amin'ilay boakely tsy manjary iny fa afaka tamin'ny toaka aho. Eh, eka raha izany toe-ponao izany indray no dinihana dia vokatry ilay fifamonoanareo mianaka teto izany no ialanao toaka ary feno fankahalana ny setra ny fonao. Ie, ka izay mihitsy Ralenina, tonga saina aho. Tena tsy eken'ny saiko ireny namono ireny, aiza ve dia zanaka nateraka izao no manohatra? Fa ny nataonao ihany ange Rabona no nahatonga azy nanohitra anao toy ireny e! Impiry averiko aminao moa izany? Tsarovy fa efa nihalehibe anie iny zaza iny e! Ka na lehibe toy ny omby aza ve Ralenina dia manohatra ny ray aman-dreny nahitana masoandro a! Fa sendra ray mamo lava mpampijaly vady aman-janaka izy e! Heverinao moa fa tsy mba manana ny alahelony manokana koa ny setra iny? Indrindra ny amin'ireny fampahoriana efa nataonao azy hatramin'ny fahakeliny ireny. Mifona Ralenina. Diso tokoa aho nampijaly anareo vady aman-janako toy ireny. Tsapako fa potika noho ilay fisotroako toaka diso tafahoatra ny tokantranoko. Hum, mitsangàna toy Rabona a. Aza mandohalika toy io fa olon-dehibe ianao. Aa. Ndeha Andriamanitra no hifona antsika fa Izy ihany no mpamela heloka sy be famindram-po. Marina tokoa izany Ralenina. Andao mba hiverina hiditra am-piangonana indray tsika fa efa taonany maro tsika izay no tsy nivavaka. Hevitra tsara izany Rabolo a! Isika anie manana ny fiangonan-drazantsika hatrizay e! Amin'izay ho gaga ny ray tanàna ka hanao hoe, Miova fo Rabona mamo lava. Ie fa izao tokoa Rabona a! Efa nilaza tamiko mialoha Setra fa misy vehivavy miaraka aminy izany any. Kay? Ary ho entiny eto amin'ny sabotsy tolakandro izao. Dia tokony mba samy eto isika amin'io andro io. Fa angaha tapa-kevitra ny hanambady amin'izay hono ny tovolahy? Ie, toa hoe zanaky ny lehibeny any am-piasana any hono ny vadiny. Hay kosa! Aleo avy eo hifanatrehana e! Ary karakarao amin'izay ny sakafo ramatoa fa atoandro ny andro a! Eny re Rabona malalako a! Andeha handrehitra afo aho. Elaela indray ry kala mola vao nandalo a! An-dry Rabofy, izany ve mba arahaba atolotrao ahy amin'izato andro vao maraina? Ie, ka tsy mahalala tsy tiana tsinona ka. Milaza fa mahavita tena nefa tonga mitangirika aty aminay ihany. Hum! Sao efa ho diso tafahoatra ity kaozinareo e! Hamangy an-dRabainina nalehako aty fa tsy hitangirika aminareo mianakavy izany. Aiza aloha Rabainina e? Mbola lasa nisotro toaka vao maraina any izy. Fa ataon-dry inona? Tssy ty e! Tena tara kely fotsiny aho izany. Misy bandy izay ao hoe mba eo naminy hono. Fa bandy hanao inona koa izany e? Sa nanaonao foana tany indray kala ratsy ity? Bandy haka vady ahy izany e! Tssy! Dia tonga ao izy mba hiseho aminareo hono. Aza mirediredy eo ry vola a! Vinanto vavy izao no andrasanay eto fa tsy vinanto lahy. Tsy azoko. Iza koa no vinanto vavinareo eo? Setra bandy sarim-bavy sady mopera latsaka fefany iny ve? Ho hitan-dry eo e! Efa nilaza mialoha taminay Setra fa anio sabotsy tolakandro ry zareo no ho tonga eto. Hay ve e! Hitako mba milamindamina indray ny efitranonareo ka indray vahiny manan-kaja. Ndry, hay ve tonga ato ny zanako vavy e? Oay dada! Tena sendra an'ireny mpandainga velona marina. Manahoana dada? Salama tsara anaka avy ianao manahoana? Eh eh eo nareo fa andeha hikarakara ny sakafo aho aloha. Mandehana mihitsy fa tsy misy iresahana e! Any an-dakozia koa ny sahaza anareo. Vola, reninao anie iny fa aza dia vingavingaina ohatr'izany e! Shii! Tsy reniko izany iny raha ny fankahalany ao am-pony no jerena. Aiza ve dia tsy mba misy fitiavana asehony ahy na kely aza? Eh eh, ok izay hoa. Inona ny vaovao nentinao anaka? Misy tokoa ry dada a! Hanambady aho. An? Ary tonga hiseho aty izy izao maraina izao. Izany ve anaka? Ie. Nahoana no tsy ampandrosoana e? Vetivety ary a! Fa aiza ihany Ralenina ity zanakao lasa izany fofombadiny izany a? Efa ho amin'ny 4 hariva ihany ity ny andro. Eh, tsy haiko izay mahataraiky azy ihany e. Ny nampalahelo ahy fotsiny dia ry Vola indray no vita fisehoana mialoha teto. Tena vehivavy kely saina ianao Ralenina. Fa angaha moa tsy samy zanakao ireny ka? Zanakao iny Rabona a! Ny ahy setra ny zanako. Ha! Mba hafa raha samy vehivavy ny fisainanao ity Ralenina ka! Tokony ho faly aza ianao fa mahazo zara ny zanakao vavy. Ehe. Sady amin'izay olona manan-katao be ohatran'ireny no haka vady azy. Ka zay mihitsy ny olana rangahy ty a! Efa nozoniko tsy hahomby amin'ny fiainana iny, nefa toa vao maika misandratra. Oka ho any izany e! Aza tezitra raha lazaiko fa marary saina ianao. Izany ve ny atao hoe mivavaka? Zanakao naterakao aza anananao lolompo? Aza mitsara Rabona fa mbola samy ho tsaraina a! Efa be ny vitako tamin'iny zaza iny, nefa inona hoy ianao no navaliny ahy? An? Moa tsy fankahalana? Eh fifanaovana ny anareo mianaka fa dia samia fotsiny no misaina fa samy olon-dehibe e! Ity eny setra fa tonga. Eny tokoa. Fa aiza ary ity olona nolazainy fa hasehony antsika? Izy aza ity toa milongilongy toy ny akoho voakapoka ko. Eny e! Milongilongy toy ny akoho voakapoka tokoa io Rabainina a! Mbola noho ny aminao ihany anefa izany. Satria nahoana? Satria dadanay mba milaza. Setra aza mitabataba eo ianao. Ary misy inona no mivarilavo tampoka avy any ity ianao e? Dia aiza ilay tovovavy ho vinantonay anaka? Efa sasa-miandry anie izay ato e! Tsy misy ry mama a! Tsy misy! Ho fantatry ny rainy fotsiny hoe zanak'i Rabola Mamolava dia nolaviny hatramin'ny farany ny fikasana itsy felana zanany faravavy bandy. Eh? Izay ary ny vokatry ny hadalanao fahiny Rabona. Any amin'ny fiainam-pitiavan'ny ankizy izao no miantraika ny vokany. Fona leroa. Efa niova. Tsy hisotro toaka intsony. Aza mampiomehy aloha Rabaina a! Rabona mamo lava mpandry tatatra ve dia ho afaka amin'ny fisotroana? Eh, setra, mangina ny vavanao. Andao mamonjy fandriana rehefa mamo. Aza sotosotohina toy izany aho Rabofy a! Zao. Tsy te hatory izany aho. Shh! Mbay ianao tany e! Ay! Voadonan'ny rindrina ny lohako marina. Kay! Fanahy. Ah. Oay, Baba, fa naninona ianao? Ny vokatr'ilay tosika nataon'i Laza teo iny ry Setra. Torana tsy mahatsiaro tena Ralena. Andao aloha bataina moramora etsy am-pandriana etsy. Ao haingana ary e! Natura Radio. Zavatra mitoakako le ty e! Misaotra ry vola amin'izao fihetsika asehon-dry izao a. Tsy nampoiziko hanana fitiavana amin'i mama toy izao ihany ry. Tsy misy isaorana letsy izany ry dahy. Kobon'lah tsara angamba ireny fiainantsika tao Ambovy ireny e. Rabofy tsy tia izany. Satria hoe saika nanohitra azy hono. Saingy karakaraintsika foana izy e. Fa hono tokoa ary bavy a. Ah. Dia vola taiza daholo no nandoavan-dry an'ireny trosan'ny hopitaly ireny? Vola tany amin'ilay vadiko letsy ireny ah. Tonga dia vonona ka ho vady mariaziny mihitsy ange izany e. Be sanjila be kosa izany toniko. Ny ahy indray ilay zanaky ny debanay no saika lasa vadiko. Tsy raikitra anefa izany noho ilay fahafantaran-dry zareo fa zanak'i Rabona Mamolava aho. Courage lesy fa be dia be ny sipa any Gasikara a! Lany firy eo ialahy ry Setra? Fa zao an! Ty misy vola roa hetsy hikarakarana an-dRabofy any Ambovo. Mino aho fa hody rahampitso nareo fa toa hoe efa miverina normal ny tension-ny. Misaotra indrindra akia Bavy a! Mahavonjy anay tokoa ity. Fa za tokoa nge izao tsy mbola miasa e! Courage letsy e! Mahita asa feno foana elah. Ny asan'lah teo aloha hipitsiho any fa deba mampime zany saika ho rafozan'lah zany. Zay fa ndeha. Mandra-pihaona ary e! Misaotra akia ny amin'ny fanampiana a! Tsy misy isaorana letsy fa enga anie izy mba ho salama tsara. Veloma! Eh! Mba ho tafita ihany ve izany iny anabaviko iny e? Toa efa betsaka izay lehilahy niaraka tamin'izay, saingy tsy nisy lasa vadiny. Izy koa moa iny degadegany iny. Ary io toetrany io mihitsy no tsy nitiavan'i mama azy. Aleo izany ho any fa izay hasalaman'i mama no aleo heverina. Vokatr'ilay tosika kely nataoko tamin'iny alina iny no nahavoadona ny lohany ary dia tafiakatra ambony be ny tension-ny. Soa fa teo no eo ihany dia noentinay sy dada tety amin'ny hopitaly. Oay! Ary efa miray ora sahady ry famantaranora mihantona amin'ny rindrina ry a! Fa aiza ihany ary dada amin'izao mbola tsy nandalo nanatitra sakafo ihany. Soa fa nisy an'ireto mofo mamy nentin'ny vola ho an'i mamy ireto. Anombinako kely reto fa refona aho zany ka. Fa ny zavatra tsikaritra aloha izao dia Ingahy tsy misotro toaka intsony. Za indray aza ny saika ny vary lavo. Fay tanteraka aho saika. Tsy hisotro toaka izaho intsony mihitsy aho n'inon'inona adin-tsaina misy eo amin'ny fiainako. Saika namono ny reniko aho, nefa dia reniko tsy foiko. Ah, iny kosa ny dada fa tonga. Dia hono ary setra, ianao io moa izany tsy miasa intsony e? Toa efa ho iray volana izay no tazako mipetrapetraka fotsiny. Ary ny tena mahagaga ahy dia ny hofan-trano voalohanao ihany. Ny sakafo koa nefa toa misy foana isan'andro. Aa, neny mama koa be menomenona. Inona ny iraharahianao izay omby maty any fa ny hena no hanina e? Tsy zaranareo aza ve tsy ory n'inon'inona eto? Ory setra, zanako anie ianao e! Mila fantatro mazava izay fidiram-bolanao. Hum. Fa lasa manao inona moa izany ianao io? An? Satria tsy miasa toy ny teo aloha intsony nefa manam-bola? Eh, tsisy an'izany ry mama a. Hum, aleo tsoriko aminao ny tena marina e. Mhm. I Vola no nanome vola ahy hatramin'izay nialako niasa izay. I, i Vola? Eny hoy aho mantsy anao. Hay ve izany no tena marina e? Efa hatramin'ireny izaho narary teny amin'ny hopitaly ireny izany no namatsy vola antsika izy. Hum. Dia mandra-pahoviana hono isika no ho velomin'ny vola amin'ny vola malotony? Aa, miverena miasa ihany ianao fa aza manantena ho velomina anabavy izany ry Setra a! Ssss, ny tsy fitiavan'i mama vola no betsaka e! Hum. Raha ny mahakasika ny asako indray no tian'i mama ho fantatra dia efa nametra-pialana aho. Saingy mbola miantso ahy foana hatramin'izao ilay zanaky ny patron-ko. Dia ahoana no mba resany ry Setra? Mbola tia ahy hono izy e. Ary maniry ny hiverenako hiresaka amin'ilay rainy ihany aloha mba hivadianay. Dia ahoana ny hevitr'i Setra ny amin'izany? Tena tia anao anie izany tovovavy izany raha izany e! Very hevitra aho ry mama a! Za koa tena tia azy. Saingy nitotombitana ny fikasanay e. Ny hadalan'ilay raiko no tsy itiavan-dry zareo ahy. Fa tamin'ny fomba ahoana ary no nahalalany fa zanak'i Rabona Mamolava ianao e? Ka rehefa nohadihadian'ilay rainy tsara ny momba ahy dia teo no nahalalany an'i Dada e. Nolazainy aza anefa efa nikarama nanasa ny fiara ny dada fony fahatanorany e. Zany an! Ka mety mifankahalala zany ry zareo raha tafahoana? Ie, ny hoe mpinamana no tsy fantatro. Ka nahoana moa zany raha resena lahatra ny rainao dia izy mihitsy no entina any e? Sao mba hisy vokany tsara ny fandehananareo mianaka any? Marina tokoa izany ry mama a! Sady efa tsy dada mamo lava intsony izy ity fa dada tonga saina. Hum. Ny fomba iresahako aminy izao nefa no olana. Tsia, rainao anie iny e! Inona no isalasalanao hiresaka aminy? Ka tsy nahazatra hatramin'izay ry mama ny nifanakalo hevitra aminy a! Matetika mantsy ady foana ny hiafaran'ny resaka ifanaovanay. Izao no teniko aminao Setra a! Efa niova Rabona. Mino aho fa mihaino ny resakao izy. Fa lasa aiza moa izy teo e? Ao an-tokotany ao. Mandehana vonjeo aho e! Aleo ary aloha izaho ho any vetivety ry mama. Sao mba hisy vahaolana ihany ny aminay sy Felana. Azafady kely ry dada fa misy resaka tiako atao aminao an. Eh, resaka inona no resahan'lah amiko? Zao ry dada. Mifona aminao aho aloha amin'izay zavatra rehetra tsy nety nataoko taminao. Indrindra fa ireny fanoherako anao taloha ireny. Mamelà ahy fa diso aho. Aza mandohalika toy io letsy ry Setra a! Za anie no tena diso e! Tafahoatra loatra ny fampahoriako anareo hatrizay. Ao mitsangàna leroa. Tsy mitana alahelo milaza any aho. Misaotra Dada. Hiezaka hitia anao amin'izay aho fa tsy hankahala anao intsony. Raiko foana ianao na mamo lava aza. Taloha letsy dadan'ny lany mamo lava. Efa tonga saina izao Rabaona. Dia inona aloha ny ankoatr'izay e? Misy olana angaha? Tena misy olana tokoa ry Dada. Very hevitra aho mandinika ny amiko sy ilay tovovavy miaraka amiko any. Ah, fa inona marina moa izany no tena olana e? Fa mbola tsy azoko mihitsy mantsy ny antony tsy naharaikitra ny fanambadianareo. Ka le hoe fantatry ny rain'i Felana fa zanak'i Raboana mamo lava aho. Dada mantsy olo-malaza tamin'ny fisotroan-toaka hatrizay e! Fa angaha hono ny heloky ny ray ny heloky ny zanany e! Ka zay indrindra no nanatonako an'i Dada eto io e! Tokony hiaraka ho any tsika dia miara-mandresy lahatra an'ireo ray aman-drenin'i Felana mba hamelan'izy ireo anay hivady. Fa olona azo ifampiresahana tsara ve nefa ry zareo? Ie. Izy aza anie milaza ho mahafantatra tsara an'i Dada e. Efa mpanasa ny fiarany hono Dada taloha. Zany ve ry Setra? Fa iza aloha ny anaran'izany rangahy zany e? Natura Radio. Rabezavana ny fahalalan'ny maro azy. Izy no tompon'ilay orinasa Esako. Oh, ka fa fantatro tsara izany olona izany ry Setra. Fony vao nivady izay dia niditra niasa tao amin'io rangahy mpanefoefo io aho. Roa taona teo ho eo aho no niasa tao aminy. Dia lasa mpanasa fiara tao amin-dry zareo ve izany Dada? Ie, marina tokoa izany. Saingy. Saingy. Misy zavatra mahalasa ny saiko eo ny ao ambadik'izao resaka izao ry Setra. Inona ry Dada? Ka mbola tsaroako tsara fa nifampizakaiza tamin'i Raleniny io Rabezavana io nandritra ny fotoana niasanay tao. O ry Dada a! Ny reniko ve dia nahavita nanosihosy ny tokantranony kosa e? Anontanio anie izy e! Tsoriko mazava tsara amin'lah ry Setra fa efa tratrako matetika izy ireo saingy nodiako tsy hita. Ny an'ny heriko dia nivary lavo tamin'ny fisotroan-toaka mba hamonoana eritreritra. Diso be Dada ny amin'izany e! Nahoana raha nijoro nanohatra an'izany fanitsakitsahana izany raha azonao antoka fa nampirafy mama? Ieny e! Efa diso hatrany am-piandohana aho. Natahotra ny very asa aho mantsy ka tsy sahy nanohatra. Fa ny tena hadisoana lehibe nataoko dia. Dia ahoana? Nanekeko ho rain'lah. Satria. Tsy zanako anie ialahy io ry Setra e! Maninona tsara hoe ry Dada? Zany e! Tsy zanako ialahy fa zanak'i Rabezavana. Vatany vao bevoka mantsy renin'lah dia nila vaniny tamiko izy fa hoe mamy lava hono aho. Ary niroahany niala tao aminy izahay avy eo. Aleo mihitsy mama no anontaniako ry Dada. Tena maizina amiko izao resaka izao. Ary izay vao mazava amiko ny tsy aneken'i Rabezavana ny hivadian'izy roa raha izany, satria mpianadahy ireo ankizy ireo. Dia tsy haiko hoe ahoana ny fanazavan'i mama an'izany resak'i dada tamiko izany. Hein? Ary nahoana mama no miondrikondrika fotsiny toy io e? Hein? Valio aho! Zanak'iza marina aho? Mifona anaka, menatra anao aho. Tsy nampoiziko ho fantatrao ny tantara tena marina aty aoriana. Tena vehivavy tsy vanona ianao ry mama. Ratsy fitondran-tena. Dia sahanao ve ny nanosihosy an'i dada? Hein? Azon'ny fakam-panahy tamin'ny fitiavam-bola diso tafahoatra ary setra, saingy ankehitriny vao tsapako ny hadalako fahiny. Fa dia iza marina ny raiko izany ry mama? Rabezavana ny rainao anaka, ary mino marina aho fa anabavinao izany felana izany ka tsy ho azonao vadiana. Saika loza tokoa izany. Noho ny hadalanareo izao dia saika nifamototra ny mpianadahy. Mifona setra, tena mifona e! Tsy tokony izany hifonanao ry mama. I dada niara-nifitapitakao hatrizay. Ianao mihitsy no nahatonga azy nivarilavo toy ireny kay izany. Eny anaka, marina tokoa ny teninao. Ary aza manahy ianao fa hifona aminy aho. Aza mandany andro Ralenina. Tsy manana alahelo ny amin'izay ratsy vitanao tany aho. Fa ny amin'ny vola no mba tiako hamarinina. Zanako iny sa tsy zanako? Tsy zanakao iny Rabona a! Mbola i Rabezavana ihany koa ny rainy. Hay! Tetika niraisanay ireny isika niala tao aminy ireny. Saingy mbola nitohy ihany anefa ny fiarahanay tao aorianan'ireny. Herintaona taty aorian'ny nialantsika tao dia tsy hitako intsony izy. Ary tena tsy hitako intsony mihitsy mandrak'ity ny androany. Raha azoko tsara izany dia momba Ralenina, any ka naleonao nitady taranaka tany an-kafa? Aa, tena manimba saina izao zava-miseho izao ry dada sy mama a! Aleo aloha andeha ka. Setra, miverena aloha e! Aza manaonao foana any anaka a! Izao ny vokatry ny hadalanao Ralenina. Saingy ho aiza intsony koa moa isika amin'izao androm-pahaterantsika izao e? Ary vadiko foana ianao. Misaotra Rabona malalako a. Dia izay ry vola no niantsoako anao an-telefaonina teo. Tena mila lasa adala ny mandinika azy. Tsy maha-mpino letsy izany ry Setra a! Tsoriko amin'lah fa mampalahelo anie ny nanaovan'i Rabofy azy iny hatrizay e! Marina tokoa izany ry Vola. Kay nisy antony manokana ny nampivarilavo azy. Izaho anefa dia nankahala azy fatratra ery ary tena nanome tsiny azy foana. Izaho indray aloha tena niraiki-po taminy e! Raiko niteraka foana ny fiheverako an'iny na misy ary izany Rabezavana mpanefoefo izany. Fa ny amin'io rangahy io koa no mila dinihana akaiky ry Vola. Aiza ve dia i Dada Rabona no niaritra ny mafy sy mangidy tamintsika? Izy anefa no milamin-tsaina, tsy mahatsiaro ny fisiantsika akory. Sûr mihitsy lesy izany ah! Ndao kobohina any am-bovona any izy dia ho hita eo izay fikany e! Sa hoe aa? Tena mety izany ry vavy a! Andao tsika ho any izao dia izao. Dia tsy Faravohitra no misy ny tranony. Raikitra izany e! Nefa anie efa mbola tolakandro izao ry Vola e! Sao izy tsy ho tratrantsika ao an-tranony? Sady izay izao mila spons amin'io mariazy afaka iray volana io an! Amin'izay vao mainka mirefodrefotra tsara. Ny ahy indray ilay orinasa no kendreko ho azo ry Vola a! Za rahateo tsy afaka hanambady amin'ny felana zanany satria mpianadahy izay. Korazy lesy setra a! Mbola any ny anjaran'lah a! Ary ndao handeha fa aza variana mankafy ny hakanton'ny zaridaina natamin'ny maraina eo e! Soa fa tonga ihany ianao anaka. Izay ato efa miasa saina be ihany. Fa taiza ianao ry Setra no efa ho maizina vao tafaverina? Nandeha nitady ny tena raiko aho ry mama. Ary notaritiko niaraka tamiko tany koa volana baviko. Dia, dia ahoana hoy Rabezavana? Saika mbola nandà ny tsy manan-janaka anay ihany izy ry mama. Fa rehefa nirahona ny vola izy dia nibaradaka nanaiky hanao fifampiraharahana aminay ihany. Dry. Dia inona ny fifanarahana nataonareo taminy? Ka ny amin'izay tokony mba ho anjara fanananay no takianay taminy e. Indrindra fa ny tsy namelomanay anay hatramin'izay. O rankizy a, sao dia mba tafahoatra amin'ny mety izany nataonareo izany e? Ianao ry mama no kely saina a! Nahoana ianao no nanaiky ny viravirain'iny rangahy mpanefoefo be iny? Nefa ianao tsy mba nandray ny tombontsoa avy aminy akory fa dia nizaka namelona irery anay mianadahy hatrizay. Eny e, marina be ny teninao. Maivan-tsaina tokoa aho. Tsy mba nahazo harena taminy akory aho mba hamelomako anareo dahy. Ka zany ny alehany rehefa tsy manaja vady e! Aoka anaka. Viravirain'ny lehilahy etsy sy eroa fotsiny. Setra, mifona aminao aho. Aza dia manome tsiny be fahatany toy izany ianao. Fa moa nisy koa reninareo dahy raha ohatra ka tsy nanitatra nampirafy nanitsakitsaka ny tokantranoko aho? Mba misy zavatra angatahako aminao ty ry mama a. Mila miaraka aminay dama mankany amin'ny ingahy Rabezavana ianao rahampitso. Fa, fa hanao inona any anefa isika e? Sao hanakorontana ny tokantrano ny fandehanako any? Tsy misy an'izany ry mama a! Efa maty vady efa ho 10 taona ingahy Rabezavana ary manan-janaka telo mianadahy izy. Izay efa lasa any an-dafy ny roalahy. Fa i Felana vavy tokana sisa no miara-monina aminy eto Madagasikara. Hay ve? Aha. Dia hanao inona any izany isika telo mianaka rahampitso io? Tapa-kevitra hono izy ry mama fa hanjanaka anay ara-panjakana. Ah. Ary misy fananana atolony ho anao koa raha tonga any ianao. Izany ve? Tena vaovao tsara anie izany e! Aza manahy nareo fa hiaraka aminareo dao any aho raha izany. Milamina ny amin'izay fa aiza aloha dada e? Ao an'efitra ao izy. Mandehana mankany raha hiresaka aminy ianao. Ie, mila miresaka aminy tokoa aho. Na fiara ingahy-Rabezavana ho tonga any aminy koa mantsy dada io rahampitso io. Toa hoe hifona angamba Rabezavana? Eh, tsara kosa izany. Dia izay ry dada ny zava-nisy ah. Ka asa mba hevitrao manoloana an'izany? Vaovao tsara be izany leroa. Mankasitraka ny fasahiana nasehonareo dahy ary faly fa mety ho tafavoaka amin'izao fiainana izao avokoa ny tsirairay avy. Dia hiaraka aminay izany dada rahampitso? Natura Radio. Io mantsy vola dia lasantsika. Eny leroa a! Fa ny tiako ho fantatra izao dia ny hoe ahoana hoy i Felana zanany vavy rehefa nahita anareo dahy? Mbola tsy tafahoana taminay izy fa io rahampitso io no ilazan'ingahy Rabezavana aminy fisiana i Dahy. Enga anie ka mba hanana saina tony izany tovovavy izany ry Setra. Sarotra ihany mantsy ny mandinika an'izao zava-misy izao. Enga anie. Izay aloha tsy mbola nisy n'inon'inona fa vao nifankatia vao haingana. Soa ihany izany leroa. Enga anie mba hahafaly azy ny handray anareo ho ray tam-po aminy. Izay tokoa ny faniriako ry Dada, na dia ho mafimafy aza am-boalohany. Manahoana Rabofy ah? Ah, vola! Ao mandrosoa e! Ohatray, ary ino ity mampihazohazo an-dry? Ary mba sambasamba indray Rabofy izany no mba falifaly amiko an! Fa andro inona androany e? Andro fifamelana heloka akia ry vola a! Aiza? Ndeha hifamela isika mianaka. Fa mialohan'izany aloha dia mifona ry vola a! Diso teo anoloan-dry aho hatrizay. Oka moa Rabofy a! Inona ary ity ataonareo ity e? Nareo ireny indray ve no hifona handohalika aminay zanaka e? Mitsangàna ato ka! Ka mamela ny hadisoako ary ve aloha ndry e? Mba hitsanganako eto. Eny ry mama a! Mamela anao amin'ny foko manontolo aho. Za koa mifona aminao tamin'ireny fihetsika nasehoko taminao ireny izany e! Namingavinga anao aho ary efa saika hanohatra anao ihany koa aza. Mifona mama a! Mamela ny hadisoan-dry ary vola a! Hadalana foana ny tsy nifandraisantsika hatrizay. Ny hafa aza izao ihavanantsika. Hita ho ary mama. Isika izao no tena tokony hahay hifampiresaka satria mpianaka. Marina be akia izany a! Sambatra aho manana anareo ho zanaka ankehitriny. Izahay koa torak'izany ry mama a! Sambatra izahay zanakao fa manana reny tonga saina. Ah, ary aiza aloha izy mianaka e? Mbola matory any an'efitrano reny e. Izany tsy maintsy mifoha maraina. Ah, ka manao ahoana ny tokantrano masonareo ao aloha e? Ao ry mama a! Milamina tsara an! Efa manomakomana ny hanao soratra sy mariazy tsy ho ela izay ka. Dia ho asaina daholo ny fianakaviana rehetra. Eh, tongava soa retsy ny andro malaza. Saingy mialohan'izany ry Vola a, asaivo aterin'ilay vinanto lahy iny aty ny solombodiondrinay ray aman-dreny niteraka a. Aza maiky mama fa efa milamina ny amin'izany a! Ho avy aty tsy ho ela ry zareo. Fa ny amin'ilay rainay vaovao any iny izao no mampiasa ny saikoko. Ny amin'i Rabezavana ve? Ie. Kay ry mamy tompo mpanitsakitsa-bady henjana ihany a! Aiza ve rangahy dia taona maro aty aoriana vao koa hoe razoky hafa kay ny rabainay? Ssy aza dia faly manome tsiny ry vola fa tsy olona ange ndry raha tsy nampirafesiko tamin'ny lehilahy hafa Rabona e! Izy koa aloha dia izay e! Satria dada Rabona tsy afaka hanome taranaka dia tany amin'ny Rabezavany Rabofo no nangala-pirana. Ee, fiainana daholo ity izany a. Saingy efa tsy any intsony isika e. Efa lasa ny taloha. Indro efa olom-baovao aho ankehitriny. Efa trotraka ve? Sady efa trotraka? Tsia, ajanony any izany resaka izany sao hiady eto indray isika ry Vola a. Oay, marina tokoa izany. Mandehana aloha telo amin'izay setra fa efa ny 7 sasany maraina izao e. Ho taraiky eto nefa tokony ho tonga maraina any tsika. Eh, ao ary aloha ndry vetivety e. Dia mba sasao kely aloha io vilia io fa handoatra sakafo aho avy eo. Fa inona indray ary ity mahalasa saina an'i eto an-tokotany eto? Tsy izany hoa Ralenina fa lasa ihany ny saiko a! Inona loatra re ny antony nahatonga an'i Ingahy nanome an'ity trano villa ity ho ahy e? Ohatry e! Fa angaha moa adinonao ilay resaka nolazainy 3 volana lasa iny e? Hoe omeko trano villa tsara tarehy ianao Rabona, ho onitry ny nanadalako ny vadinao fahiny. Eny e, tsy adinoko iny resaka iny ka. Fa tsy mampino ilay izy Ralenina. Hay! Aiza ve ka izao trano tsara be izao no nomeny ahy mahaleo tena. Fa na izany aza Rabona a, tandremo tsara a, tandremo sao amidy a. Marina fa misoratra mazava aminao ny trano, saingy aleo mba hipetrahana. Tsy amidiko izany ity ry Lenina. Raha maty kosa anefa dia i Vola no handova azy. Iny mantsy no efa nantenaiko fa zanako. Ee, ataon'i Vola inona intsony Rabona trano a! Efa nahazo anjara fananam-be tamin'i Rabezavana izy. Tsy izany ihany fa. Vao vita mariazy tamin'olona manan-katao koa etsy andanin'izay. Eny e! Dia iza indray izany no hampandovako an'ity trano be ity raha maty aho? Setra koa izao efa nahazo orinasa lehibe eto an-drenivohitra. Sa ve omeko ny fianakaviako e? Indray Rabona, fa za vadinao nandritry ny taona maro ve izany tsy afaky ny mba handova anao? Kay moa zany ianao ty Ralenina manantena fa ho faty alohanao aho io? Tena poiziko. Eh, ka matetika anie Rabona ny lehilahy foana no maty alohan'ny ramatoa vadiny e. Tsy voatery Ralenina fa hono tokoa aho. Inona tokoa no nomen-dRabezavana anao fa tsy niteniteny taminay mihitsy ianao an? Tsy nisy Rabona. Nareo no nahazo fa za niahaka e. Aza mandainga Ralenina. Fa nga tsy hitako le valopy nifanoloranareo tamin'iny? Ee, taratasy tsy misy antony akory iny Rabona a! Hum. Ny taratasy mitory fitiavana aminao ve dia lazainao fa taratasy tsy misy dikany? Hum, iny. Fa taiza koa no nahazoanao iny valopy iny? Nataonao tsara pirina tao am-bata tao ty e! Taratasy milaza fa mbola tia anao Rabezavana. Ary mampanantena fiadanana ho anao izy raha manaiky miverina miaraka aminy ianao. Eny e, marina be ny voalazanao Rabona a! Saingy tiako ianao dia tsy nanaiky nirebireben'iny lahy-antitra iny intsony aho. Tena tonga saina Ralenina. Aleo isika misaraka. Tsy matoky anao intsony aho. Matoa ity taratasy ity notehirizinao amam-bolana tao am-bata tao dia ao ra. Tena misy antony lehibe ao. Rabona a! Aza korontanina moa ny efa milamina e! Ah, Ralenina! Ampy izay taona maro namitahanao ahy izay. Moa heverinao fa bado aho ka tsy hahalala ny fikafikanao? Dia sola ve Rabona niaraka ihany dia Rasta vao hifanary a! Tsy mamitaka anao izany aho. Lasa ianao Ralenina miala ny tranoko a! Tsy mila vehivavy mpiatsara velatsihy aho. Ahorony ny entanao dia lasa ianao. Oh Rabona malalako a! Fa inona loatra ary ity mahazo anao ity? Mandana rangahy mifamerina amin-dRabezavana any a! Efa ity trano villa tsara tarehy ity koa anie ny takalon'ireny fanosihosena ao ahy ireny e! Andray! Ho hitanao tsara fa hamidiko ity trano ity. Ary hisotroako toaka mandra-pahafatiko ny vidiny. Oh, eny ary Rabona a! Amidio fa anao io. Ie! Ary raha mitady ahy ianao dia any amin'ny setra aho aloha no hipetraka. Tsy raharahako izay hitoeranao any Ralenina. Lasa ianao mandeha any fa maika hampiditra sipa kely aho. Dia izay anaka ny zava-niseho tany aminay tany aho. Ndrasan-dRaboana niala ny tranony aho dia izao nankaty izao aloha. Aiza ve dia mbola saro-piaro amiko foana izy na efa ho antitra aza. Hum. Ka tiany ianao ry mama ary efa namitaka azy dia tsy natokisany intsony. Ary f'angaha moa tsy nanome seky anao ingahy Rabezavana tamin'iny fotoana iny? Ah, taratasy milaza ny mbola fitiavany ihany no nataony tao anatin'iny valopy iny. Za aza anie anaka diso fanantenana e! Nanantena ny hahazo vola be aho kanjo zavatra hafa no tao. Dia tena tsy nanome zavatra anao tokoa ve ilay rangahy be iny ry mama? Toa tsy mino kosa aho ka. Tena tsy nanome izy ry Setra na ny ariary aza. Hafa nareo zanany mba samy nomeny. Fa ny ahy fampanantenana sy toky no nosoratany tao anaty taratasy. Tsy azoko. Fa toky sy fampanantenana ahoana koa izany ry mama? Ka milaza Rabezavana ao anatin'io taratasy io fa hanome ahy izay ilaiko rehetra raha miverina miaraka aminy aho. Ary nanome toky izy fa hisoratra amiko mba hahafahany mifampizara fananana amiko. Izany ve ry mama? Dia ahoana ny fanapahan-kevitrao ny amin'izany? Nahalasa ny saiko kely ihany ilay izy. Saingy efa nifandriany tamin'io vola aman-karenany io aho fahiny. Etsy andanin'izany anefa, tiako loatra Rabona ka tsy ho ampirafesiko intsony. Tsara be izany fanapahan-kevitrao izany ry mama. Aza manaiky ho lavo izany indray. Tiavo voa ny dada Rabona fa izy no efa niaritra ny mafy tamintsika. Ka ny tena olana ange ry Setra dia ity izy nivadika gisa mainty ity e! Noroasiny niala ny tranony aho. Zao e! Ato amiko aloha mama no mipetraka. Sady za sy ny mpiandry ny orinasa rery no eto. Ato rahateo efa misy efitrano fandraisana vahiny. Misaotra anaka. Toy ny nofinofy hoe Hanao mahaleo tena izao orinasa izao. Angaha mama rery fa na za koa aza e. Manongo ny tenako foana aho hoe sao mba nofy fotsiny ihany izao. Fa ny olana tokoa izao ry mama dia ny amin'ny felana. Fa ahoana anaka? Maninona ny felana? Mbola lazainy fa mpisandoka ihany tsika hatramin'izao. Ary ny tena loza dia mitory antsika any amin'ny manam-pahefana izy. Marina hoe? Dia ahoana hoy ingahy Rabezavana amin'izany? Isaorana Andriamanitra ry mama fa mijoro miaro antsika izy a! Fantany mantsy fa ireo zanany roalahy any andafy no mampirisika ny fiainana hitory antsika mianakavy. Ka raha izany no marina anaka dia tsy maintsy hifamerina amin-dRabezavana ihany aho ary hisoratra ara-panjakana izay mba hananako fahefana tanteraka ny amin'izay fananany manontolo. Hevitra mety tokoa izany ry mama a! Saingy ahoana indray ny amin'i Dada Rabona? Tsy hiverina hivary lava eo indray iny? Aa, izay efa rany any tsy ahoako ry Setra a! Efa nilaza ny tsy ho tia ahy intsony Rabona. Ah, dinidiniho tsara ihany aloha ry mama a! Eo vetivety aloha ianao fa ny fiaran'ingahy Rabezavana iny miditra iny. Eny marina. Fa hanao inona aty amin'ity andro efa hariva Rabezavana? Sa ve mahakasika an'ilay zanany vavy mitory anay no nahatongavany? Hum. Tonga rangahy dia ho araraotiko hitsikitsikiana sy hampiresahany io mba hitondrany ahy any an-tranony avy hatrany aho. Zara aza izy tonga aty. Tena miaiky ny hamolana iny reniko iny mihitsy aho ka. Aiza ve rangahy dia vetivety teo izy dia lasa niaraka tamin-dRabezavana any. Ny zavatra tsy fantany anefa dia efa nosintonin'ny felana ny taratasy fitoriana anay mianakavy. Ary niainga io maraina io lasa namonjy ny zokiny roalahy izy. Soa fa nanam-pandeferana ihany felana. Na za zao aza ny teo amin'ny toerany tena tsy nanaiky mora foana an'izao fizaran'ny ara-pizavana ny harem-be an'izao koa an! Ny antony dia mazava loatra, zanaka anelakelan-trano izay ka tsy tokony handova. Saingy nahazo ny anjaranay ihany nefa izahay noho le tandroka nataon'ny vola. Aleo hohaniny amin'iny f'efa milamina e. I mama niverina niditra lalina amin'ny ngaram-pizavana ity izao no olana. Saingy tsy dia olana ihany anefa raha tanteraka satria satria lasa i dada ihany ny vadin'i mama. Dada. Toa tsapako ihany fa misy fitiavana ao am-pon'i Ngarabezavana. Nolazainy mantsy fa efa ela izy no nametraka fitokisana tamiko. Ka mbola mitohy izany hatramin'izao. Izay no antony nihazonany ahy mba hitantana an'ity orinasa ity. Za koa moa nanao ny asako tsara foana hatrizay. Zao aho ty lasa tompony tanteraka. Tena tafahoatra amin'ny mety anie izao ataonao izao Rabainina e! Aiza ve dia efa lehibe indray vao hisara-bady, amin'io lasa miverina nisotro toaka indray dada. Aza idiranareo fiainako e! Izay mahasoa ny fiainanareo heverina. Ny ahy izao ny reviko. Azonao izany? Rabainina a! Tafita indray ve ianao vao rendrika e? Inona moa no tokony hahory anao eto? Zanaka sy vady mahory ary vola. Tsy mba manan-taranaka aho. Momba. Efa manan-janaka any Amenadahy ianao Rabainina a! Aza simbaina amin'izany ny sainao. Resy ary vola. Resy ny fiainana. Tsy dia hisotro toaka aho. Saingy Mila mamono eritreritra isan'andro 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 isan'andro. Aa, tsy vahaolana ny fisotroana lava toy izao Rabainina a. Na reny aza aho atsy ho atsy ho lasa dadabe amin'izay e. Izany ve ry vola? Eh? Tongava soa izany ny vahiny kely e. Dia aoka amin'izay aloha ity toaka boboinao lava ity ka. Esory any amin'izay io. Dray! Aoka ny tokako, avelao. Tsy meko ny tokako, mba ianao. Eny ary e. Nefa tandremo ary sao mamy tapina eo an. Ato amin'ity trano villa ity tsy mba misy mpiandry tanàna akory mba hijerijery anao. Ny alika namako ato ry vola. Reo mpiandry tanàna. Ary raha sanatria ka maty ary ry vola an, dia ianao no omeko an'izao rehetra izao. Misaotra Rabainina. Saingy tsy mahasambatra azy anie. Ianao mijoro tsara amin'ny fiainana no ilaiko. Aoka izay anaka ary a. Aza mitomany ohatran'io ianao fa tsy tsara ho an'ny reny mitondra vohoka ny ranomaso lava a. Ka mahontsa avoaka anie Rabainina ny mandinika izao fahapotehan'ny fiainanao izao e. Aiza ve dia efa nahazo harem-be indray vao tsy hay hitantana. Ka mba ampio ary ary vola. Torohevitra. Izao no tokony hataonao Rabainina. Ampanofahy olona mpanamboly ity vovo ity e. Manetry tena kely aloha izany ianao ka meteza hipetraka amin'io tranon'ny gardien io. Ho hitanao fa nambola be ianao avy eo ary afaka hanambady tanoranora bôfy. Misaotra anaka. Tena matsilo saina ianao. Natura Radio. Izay hevitrao izay no mety. Fa le hoe hiverina hanambady aloha ohatry no sarotra e. Iza ny vehivavy hahazaka ny hadalako? Ralenina iny efa lasan-dRabezavana. Aza mbola manary toky ianao Raben a! Misy vehivavy ankoatra an-dRalenina any. Soary izay no anarany. Ah? Eh, vehivavy 35 taona. Efa nanambady fa tsy niteraka dia narian'ilay vadiny e! Tena mifanentana nareo mitsam. Marina hoe ry vola kely. Eh? Fa aiza ny tovovavy izany no mipetraka? Eny akaikinay eny izy no mipetraka. Aleo efa hoentiko aty izy rahampitso raha vonona hihaona aminy nareo e! Saingy tsy mila misotro toaka an! Vonona tokoa anaka. Ho ento eo izy fa ho raisiko tsara. Izay izany fa rahampitso indray aho tonga eo. Ny andro ity efa ho hariva. Mandana vonjeo ny tokantranonao e. Efa mba misavasava koa izany ny amamoko. Veloma dia Radem za mandalo e. Mandra-pihaona retsy e. Rahapoana efa mianaka. Fizarana voalohany amin'ilay tantara nosoratan'i Matetwa, tontosain'i Tsiky Fiononana.